mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Fahalemiona amintsika rehetra indray ry havana, hiaraka misakafo ny tenin'Andriamanitra isika. Ho any amin'ny Salamo toko fa efatra amin'ny fitopolo isika, Salamo fa efatra amin'ny fitopolo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahairaika ambin'ny folo no anjara sakafo antsika anio. Ary dia mirary ny fitahinin'ny Tompo ho amintsika eo ampiarahana misakafo ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika, angataka ny Tompo hanazava amintsika zay tokony ho fantatsika indray avy amin'izany teniny zany. Raha io misaotranao zahay noho ny fitiavanao, misaotranao zahay noho ny famindramponao, fa ny fahasoavanao ny mahatozao anay ary ny famindramponao no ivelomanay ka dia misy saotra raha io. Hamaky ny teninao indray izay anio, mangataka anao ny fanahinao masina indray ry Tompo no hanazava aminay zany teninao zany, tondra fahazavan-tsaina vaovao anay zany mba hahatonga ny fiainanay hifanaraka amin'ny sitraponao Andriamanitro, satria izany no hetahetanay. Vavaka aminao manokanao anazy rehetra mangitahita maro ireny araka ny teninao, koa dia ho tanteraka ny Tompony teninao hoe sambatra ny nona sy mangetaheta ny fahamarinana fa izy no fikisana. Amin'ny anaranao Jesosy malalanay io no anaovanay izany vavaka izany, amen. Salamo efatra amin'ny fitopolo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahairaika ambin'ny folo. Andriamanitro, nahoana no nanary anay mandrakizay ianao sady manetroka amin'ny ondry fiandrinao ny fahatezeranao, tsarovy ny fiangonanao zay efa azonao fahizay. Lay navotanao ifirenena lovanao dia nitendrim-bohitra ziona zay nonenanao, aingao ny tongotrao ka miakara ho amin'ny voarava mandrakizay. Zavatra rehetra tao amin'ny fitoeranao masina dia simba ny fahavalo avokoa. Ny ero natao anatin'ny fiangonanao ny mpandrafy anao nanangana ny sainany ho famantarana izy. Ny fijery azy dia tahaka ny olona manainga famaky hijinja ny ala mikitroka. Ary amin'izao ny rafitra misoratra rehetra ao dia asiny ny famaky sy ny kanonta. Efa nandory ny fitoeranao masina tamin'ny afo izy, nolotoiny sy nazerany tamin'ny tany ny fonenan'ny anaranao. Hoy izy tampony, aoka paoritika avokoa izy. Efa nandory ny tranon'Andriamanitra eran'ny tany rehetra izy, tsy hitanay ny famantaranay, tsy misy mpaminany intsony, ary tsy misy aminay mahalala zay mbola haharetan'izao. Mandra-pahovian'Andriamanitro no anaratsiny ny mpandrafy, hanamavo ny anaranao mandrakizay va ny fahavalo. Nahoana no mampiemotra ny tananao, dia ny tananao ankavanana ianao mampiala azy amin'ny tratranao ka mandringana. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Rifanay mpanazava miandrandranao zahay, azahenao fatongava tao mini fanahinao, mba ho fantatray mazava zay lazay ny teninao, areto lalandava ao ampony. Ity salamo ity ry havana, rehefa dinihinao akaiky dia mazava fa hoe salamo nataony Asafa. Asafa ve? Asafa dia raha amintsika amin'izao fotoana izao dia hoe chefna korala sy mpitendry zava-maneno ao amin'ny fideranan'Andriamanitra, natokana ao fideranan'Andriamanitra. Satria mazava loatra moa fa tao amin'ny tempoly an ny mpitsoka mozika sy ny mpihira dia natokana mihitsy hiderana an'Andriamanitra. Izao nefa ny zavatra hitantsika eto, tsy misy intsony zany amin'izao andro ny Asafa izao. Fa nahoana?
satria rava ilay tempoly fanaovana izany. Ka inona ary ny fahamarina hitantsika eto? Fahamarinana telo no jerentsika indray amin'ny zavatra mitranga voalaza ny tenin'Andriamanitra novakiana teo. Fahamarinana voalohany dia izao: nalahelo mafy noho ny faharavan'ny tempoly tao Jerosalema asafa ka nitaraina tamin'Andriamanitra. Nalahelo mafy izy no jereniny tempoly, rava tanteraka ny tempoly. Izao nefa ny tempoly io any tempoly natsangana hiderany Israely an'Andriamanitra. Israely ve? Inona ny filazan'ny Israely eto? Ondry fiandrinao any Israely Jehova, fiangonanao any Israely, navotanao firenenana izy, lovanao any io e. Nefa ankehitriny inavy no entiny milaza an'Andriamanitra? Manary azy ianao, manetroka aminy ny fahatezeranao, simba ny fahavalo ny fitoerana masina teo aminy, nodorany tamin'ny afo. Izany ane ny zavatra nitrangy, ary de tena nalahelo dia nalahelo tokoa asafa, ary dia nitaraina tamin'i Jehova izy. Ny fanteniana mipetraka dia izao: firy tamin'i Israely no nahatsiaro nitaraina tamin'i Jehova noho izany faharavan'ny tempolin'i Jerosalema izany? Mazava loatra moa fa nisy any izy ireo lasa babo tany Babilônina, ary rehefa tonga ny Nebukadnezara tamin'ny fotoana nandravana n'io tempolin'i Jerosalema io, de nentiny babo tany Babilônina ny zanak'Israely. Ary tany raha mamaky ny tantarany Nehemia ianao de nahita koa fa izany manko ny tena olona tia tany razana. Aizanao lehany voalohany raha malahelo ny tany razana izy any amin'Andriamanitra? Vavaka aloha, fitarainana aloha, asafa hitatsika izany. Ary hitatsika koa izany Nehemia toko voalohany, izao ny voalaza amin'ny Nehemia toko voalohany. Nehemia nefa any am-pahababona ne Nehemia e, efa fantany fa rava ny tempolin'i Jerosalema. Izao ny voalazany ao amin'ny Nehemia toko voalohany: tamin'ny volana Kisleo, tamin'ny taona faharoapolo raha tany an-dapa any Sosana aho, de tonga hanany anankiray amin'ny rahalahiko mba amin'ny lehilahy sasany avy any Joda, ary nanontaniko azy ny amin'ny Jiosy efa afaka sy izay sisa tamin'ny fahababona ary ny amin'ny Jerosalema. Ko hoy ny navaliny ahy: ny sisa tamin'ny fahababona izay any amin'ny tany any dia mitondra fahoriana be sy latsa. Vorodana ny mandany Jerosalema sady nidoran'ny afo ny vavadiny. Ary rehefa nandrezany teny izany aho, dia nipetraka ny tomany sady niferinaina andro maro, ary ny fadianina sy ny vavaka teo anatrehan'Andriamanitra ny lanitra, ka nanao hoe: indrisy ry Jehovah Andriamanitra ny lanitra, Andriamanitra lehibe sy mahatahotra, izay mitandrina fanekena sy famindrampo amin'izay ti azy sy mitandrina ny didiny. Tsarovanao any ilay teny nandidinao ny fisesim-panomponao. Raha manao izay mahadiso ianareo dia ampily ianareo any amin'ny firenena maro aho. Nefa raha miverina amiko kosa ianareo ka mitandrina ny dinika tsy mankato azy, dia hisy voaroka hatrany am-paravody lanitra azy ianareo, dia avy any no hanangonako azy. Izany ry havana ny olona ty tanindrazana, rehefa mahita ny fahoriana eo amin'ny firenena izy, malahelo ka mitaraina amin'i Jehovah. Jeremiako hitantsika eo amin'ny Jeremia toko fahavalo ny taraina an'i Jeremia. Nahoana izy no nitaraina? Satria zava-doza loatra nitranga tao Jerosalema tamin'izany anie, lasa ny fararahany tapotra ny tompom-pitazana, tsy voavonjy any sika, moa tsy misy balsama vahany Giliada, moa tsy misy dokotera vahany, nahoana ny tsy tanteraka ny fanazotrana ny oloko zanaka vavy? Enganieka ho rano ny lohako, ary ho loha ranoranomaso ny masoko, mba hitomaniko andro manalina noho ny voavono amin'ny oloko zanaka vavy. Ry havana, fitiavatanindrazana ve? Tsy fitediavana any metsinina iza na iza aloha, izany ny fitiavatanindrazana, fa fiverenana amin'Andriamanitra, fitarainana amin'Andriamanitra. De ilay Andriamanitra mahay manatanteraka ny famonjena ny firenena. Mba mitaraina amin'Andriamanitra va aho? Mba mitaraina amin'Andriamanitra ve aho? Fa izany ny tenin'Andriamanitra, na inona na inona mitranga eo amin'ny firenena,
raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako avy anyery tenaka hivavaka hitadiny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony izaho any anao ary noho izany ny olon'andriamanitra marina dia mitaraina tahaka ny asafa aloha mitaraina tahaka ny nehemia aloha mitaraina tahaka ny jeremia aloha ary nay misesy aza rehefa tezitr'andriamanitra akaiky ampidodoza teo amin'ny fireneny izao ny teniny raha tsy hamindra fo amin'ireo olona ireo ianao andriamanitra o vonoy amin'ny bokinao ny anarako aleoko mba miara-maty aminy ko e izany ry avana ny fitiavan-tany razana tsy fanomezatsiny na iza na iza fa fandinian-tena izaho ve mba efa nitaraina tamin'i jehovah noho ny zava-misy eo amin'ny fireneko izaho ve mba efa nitoloko tamin'i jehovah noho ny zava-misy eo amin'ny fireneko sa faly mitsikera fotsiny aho anjarany tsirairay avy ry avana ny mandiny tenany amin'izany fa eto nalahelo mafy ny faharavan'ny jerosalema sy ny tepoly ny asafa ka nitaraina tamin'andriamanitra ny fahamarinana faharoa noho ny alahelony dia sahina ny tanin'ny tompo izy manao hoe nahoana ary mandra-pahoviana noho ny alahelony dia nanontanin'ny tompo izy hoe nahoana ary mandra-pahoviana ry avana eo no ahitantsika ny fifandraisa ny asafa tamin'andriamanitra akaiky ny fon'andriamanitra mihitsy asafa ary tena sahana nakaiky n'andriamanitra asafa ahoana ny mpirofony zany sahina ny tany an'andriamanitra izy hoe nahoan'andriamanitra o ary mandra-pahoviana no aretan'izao zavatra mitrangy eto aminay izao de ho isika hoe azo atao ve zany tsy fanomezatsiny an'andriamanitra akory fa fanontaniana tsotra hoe nahoan'andriamanitra ao ary mandra-pahoviana ny zavatra anankiray izay ataon'ny olona tena akaiky azy ny fon'andriamanitra sy mahatsiary tena ho akaiky ny fon'andriamanitra dia tsy misalasala mihitsy izy manontany an'andriamanitra hoe nahoana inona no antony fantatsika jesosy raha tao getsemane jesosy andriamanitro nahoana ny dia mafo iahy ianao eo amin'ny fiainana mafo ry avana mety misy alahelo mitranga eo aminao mety misy zavatra manahirana anao nitediavanao vahaorana nefa tsy misy ny antsona ho an'andriamanitra nefa hoe mandra-pahoviana to mavesatra loatra to tsy zaka mamparahely loatra jehovah ny ondry ny ane israely tananany ane jerosalema nefa de navela ny anjadiny zao zava-mitranga mahamenatra izao e de gaga izy nahoana andriamanitra o manontany tena ihany ko sika indraindray ry havana rehefa tsy mahazo valim-bavaka nahoana jehovah tsy fahadisoana akory zany tsy fahadisoana saingy izao raha mametraka izany fanontaniana izany aho de mangataka amin'andriamanitra ihany ko hoe andriamanitra o inona no andraikitro e inona no andraikitro so de misy andraikitro tokony ho taterahako ny andraikitra ao andriamanitra o ampafantaro hoe inona no antony nahoana e averiko indray ry havana fa eo amin'ny fiainanao andavanandro amin'ny fanarahanao ny tompo ny fahitanao ny zava-misy dia mety ametram-panontanianao ary tsy diso zany tsy diso zany nahoana andriamanitra ny tsy mbola valianao ny vavakay nahoana ny de mahafo ianay ianao fotoana tokony andinintsika mianaka avy tena izaho ry havana ary samy taraina eo anatrehan'andriamanitra isika satria isika rehetra de samy miaraka miaiky na amin'ny vaovao na amin'inona na amin'inona ny fiainantsika andavanandro fa tena mila famonjena ny firenena famonjena avy aiza nefa avy amin'andriamanitra fomba hoana tsy fantatrao iza no ampiasain'andriamanitra hamonjy ny firenena andriamanitra no mahafantatra zany fa ny anjarako de ny mitaraina eo anatrehan'andriamanitra andriamanitra mandra-pahoviana ihany e mandra-pahoviana nahoana ny misy zao izao anefa fahamarihana fahatelo ny tenin'andriamanitra no azo entina ho vali ny fanontaniany asafa ny tenin'andriamanitra efa nambarany teo aloha no vali ny fanontaniany asafa izao anie ny faharavan'io tempolo io ve taona maro talohan'ny asafa
nefa nanambara Andriamanitra ny antony mety aharavan'io tempoly io. Izao manko, rehefa nitokanany io tempoly io tempoly rava kehitriny mampitomany any Asafa io, de efa izao no nataon'Andriamanitra tamin'ny teniny tany aloha hoy izy: raha mivily kosa ianareo ka mahafo nididiko sy ny lalàko izay nataoko teo anoloanareo, ka mandeha manompo Andriamanitra hafa sy mekohika eo anatrehany, dia hongotako amin'ny tany izay nomeko anareo, ary hofongorako tsy hoe ho imasoko ity trano no hamasinika ho an'ny anarako ity, sady ataoko ho abolana sy ho ambetiteny any amin'ny firenena rehetra. Ary na dia avo aza ity trano ity, dia ho fitalanjonan'izay rehetra mandalo azy, ka ataony hoe: nahoana reny dia nataonao Jehovah toy izao ity tany sy ity trano ity? Ary isy amaly hoe: satria nahafoy an' Jehovah Andriamanitra ny razany izay nitondra azony voaka avy tany amin'ny tany Egipta izy, ka nikikitra tamin'ny Andriamanitra hafa sady niekohoka teo anatrehany sy nanompo azy, ka izany no nampidirany izao loza rehetra izao taminy. Taona maro talohan'izao faharavan'ny tempony izao no efa nolazain'i Jehovah izany tanteraka io amin'ny tantara faharotoko fa 6:30, de ny mazava loatra fa noho izy tsy niain'ny tenin'Andriamanitra, noho izy nikikitra tamin'ny Andriamanitra hafa, nanazimbazimba ny tenin'i Jehovah, de tanteraka io, ary voavaly ny fanontaniana napetraka Asafa raha mijery ny tantara faharotoko fa 6:30 isika. De izao ny voalaza hoe: nanao izay ratsy teo masin'i Jehovah izy, tsy nanery tena teo anatrehan'i Jeremia mpaminany izay nilaza ny tenin'Andriamanitra. Ary ny lehibe rehetra tamin'ny mpisorona sy ny vahoaka koa nanao izay mahadiso indrindra araka ny fahavetavetana rehetra fanaon'ny jentilisa, ka nandoto ny tranon'i Jehovah tany Jerosalema izay no hamasininy. Kanefa Jehovah Andriamanitra ny razany nampitondra teny sy ny hiraka izay ny rahiny ho any aminy, eny, ny fomaraina koa izy, ka naniraka fanamindra fo tamin'ny olona sy ny fonenany, kanjo ny olona ny ome ireny hirak'Andriamanitra ireny, sady nanazimba ny teniny sy namazivazy ny mpaminany mandra-piatry ny fahatezeran'i Jehovah taminy, ka tsy nisy nahavonjy azy. Dia nidorana koa ny tranon'Andriamanitra, noravany ny mandany Jerosalema, ny lapanandriana rehetra tao koa dia nidorany tamin'ny afo, ary ny fanaka tsara rehetra nosimbany. Izany ny antony nanazimbazimba ny tenin'Andriamanitra Joda, nanao tsinitsinina ny afatr'Andriamanitra nampitondraina tamin'ny alalan'i Jeremia ny lehibe sy ny vahoaka. Izany voalaza eo, ary izany no antony trangano izany hoy Jehovah hoe: raha miala amiko kosa ianareo na de avo azy ity tempoly ity ho ravako izy. De eo mipetraka ny fanontaniana ry havana: nahoana ny tsy mivaly ny vavaka sao de isika ny tsy miain'ny tenin'Andriamanitra, sao de ny firenena ny mafy atoka, sao de tahaka ny Joda fa izay ny malagasy indrindra isika kristianina, ka mbola makany am-piangonana ihany nefa nisy fanompoan-tsampy mbola atao ihany? Ko angamba misy tsy mahazaka zany tenitro zany? Nefa azafady Tompoko, tsy sanatria tianazimbazimba kory sanatra izany, fa tianambara kosa ny marina, satria izany ny tenin'Andriamanitra. Rehefa niala tamin'Andriamanitra i Joda ka nanompo Andriamanitra hafa, noravan'Andriamanitra ny tempoly, ary raha mivavaka azy izy tsy niaino Andriamanitra, satria niditry ny fony nahatonga an'Andriamanitra tsy haino azy. Raha mivavaka ianao ka tsy mahazo valim-bavaka, jereo hoe sao de avy aminao no antony. Raha tsy mahazo valim-bavaka ianao, jerenao inona Tomponao o ny mandra-pahoviany? De jereo fa nrao dia manao tahaka an' Israely sika, mbola mitahiry sampy agnepo ka tsy miaino anao Jehovah. Raha ohatra kosa nefa, raha ohatra kosa ka mivavaka ianao, tsy hitanao mihitsy lalaka ivoahana, nefa tsy hitanao koa zay fahotanao eo anoloan'ny zava-misy, de zao noho izy: Tsarovy e, fa izao ny tenin'ny Tompo hoe: zavatra rehetra de miara-miasa
ahaso zay tian'andriamanitra. Ekeo zany tenin'andriamanitra zany hoe ny zavatra rehetra de miara-miasa hahasoa izay tia an'andriamanitra. De ho zay ngambany hoe kozao zavatra tsy mahazo valimbavaka zao ve, zao za manao zao zao ve, zany ve de asoa ve zany, de ahoana de mety ve zany, de havako raha tena tia an'andriamanitra ianao ka manaraka an'andriamanitra ho hitanao fa ny ranomasina mena teo anolohan'ny zanak'israely de nanehoan'andriamanitra ny heriny. Izany ny marinae ny zava-manahirana mitrangy amin'ny fiainantsika de azon'andriamanitra tao ny mampiasa izany haninina hanehoany ny mahaandriamanitra azy. Fa ny anjarantsika de izao ihany, mankatòa ny tenin'andriamanitra. Zay ihany ny anjarantsika, mankatòa ny tenin'andriamanitra. Mba eritrereto nge zany Petera mpanarato nge zalahy zadra raha teo amin'ny ranomasiny Genesareta na ranomasiny Galilia, mpanjony matanjaka nandritry ny alina izy tsy nahazo, fantany nefa amin'ny alina ani ny tena fanjonoana e. Zao nefa teo Jesosy, zao ny tenin'i Jesosy taminy rehefa avy nindrana an'io sambokelin'i Petera io Jesosy, ary tsahy amin'ny lalindalina kokoa ny aratonao. De hoy Petera ny teny zany, ary tsy ny alina ane tompoko nefa nanarato teto zahay e, efa fantatra iny ty toerany ty e, ao ambady zay teniny Petera zay, hainay tsara ty, zao andro atoandro zao ve ny mbola andatsaka harato ihany aho, kanefa ozy noy ny teninao de halatsako ihany ny arato, kanefa noy ny teninao de halatsako ihany ny arato. Havako rehefa fantatrao ny tenin'andriamanitra, na de to mifanohitra amin'ny hevitra aho aza ny hevitry ny tompo, mifanohitra amin'izay fa nahazatra anao, de zao ihany ny teniko aminao, alatsaho ny arato rehefa izay ny tenin'ny tompo. Ny zava-dehibe manko de izao, zay makatòa ny tenin'andriamanitra de omeny toky, omeny toky, sambatra ianao zay mino ho tanteraka aminao zay nampalazai ny tompo taminao. Sarotra tamin'ny Maria ny ary havany ny anaiky ny tenin'andriamanitra, ianao zazavavirijiny izy, tia ny fofombadiny izy, kanefa zao ny tenin'andriamanitra taminy hoe hitoeja azy ianao, hanao ahoana aho eo anoloan'ny Josefa, hanao ahoana aho, ary ahoana no ahatanteraka izany, za olona tsy mahalalalahy, za olona manaja ny tenako amin'ny mahavidijiny ahy, ahoana no ahatanteraka izany? De hoy ny anjely hoe fa nan'andriamanitra ho tonga ao aminao, misy heri ny avo indrindra hanaloko anao, ny masiny izay ateraka ao de atao hoe zanaky ny avo indrindra. Ay, zany ve ny tenin'andriamanitra? Intenaka izy vavin'ny tompo, aoka ny ho tonga amitro araka ny teninao. De nanjary Mari virijinina niteraka ny lahy matoany izany ilay vehivavy nanaiky ny tenin'andriamanitra, na inona na inona ho vokatra izany. Narino Josefa ve izy? Tsia, satria andriamanitra ny miasa handamina ny fiainan'izay olona manatanteraka ny teniny. Havako valin'ny fanontaniany Asafa ve? Zao ny valiny ry Asafa, efa ao anie ny valiny, fa Israely anie ny nahatonga anio e, tsy safidiko io fa safidi ny Israely, satria efa nomena teny izy, nefa de izy ihany no tsy nankatoza ny tenin'andriamanitra zany. Ry havana, manoloana ny zava-misy rehetra averiko indray fa ao amin'ny tenin'andriamanitra no ipetrahan'ny valim-panontaniana, ao no hitantsika ny valim-panontaniana, ary zany mahatsara ny mandinika ny tenin'andriamanitra. Fa raha miaino tsara ny feon'i Jehovahandriamanitra ao ianao, ho tahiny ianao raha mivoaka, ho tahiny ianao raha miditra, ho tahiny ny teraky ny kibonao zay ataon'ny tananao. Ary no zany ry havana na tonga ny fikambanana ny mpiara-mamaky ny baiboly eran-tany, ny safidy ho filamatra fanelon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Ary milaza amintsika rehetra aho ry havana fa raha isika kristianina ny vonina hanaraka marina ny tenin'andriamanitra, hiverina amin'andriamanitra marina, hiala amin'ny ratsy fanao, hiala amin'ny fanompotsampy, dia hanasitrana ny tanin'andriamanitra. Zao nefa nahatsianao zany aza ny hafa ianao hoe araho ny tenin'andriamanitra, araho ny tenin'andriamanitra, na tsy hanaraka ny tenin'andriamanitra aza ny olona fa hanazimbazimba sanatria ianao, mba ho fitahina ny tenanao, ho fiarovana anao, ho fitahina ny ankohonanao, araho
tenin'Andriamanitra. Fa na inona na inona mitranga ny fiainanao rehefa avy eo ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tia an'Andriamanitra. Ireo ary ny fahamarinana telo navoitrantsika avy amin'ny Salamo ny vakintsika androany. Nalahelo mafy noho ny faharavan'i Jerosalema sy ny tempoly asafa ka nitaraina tamin'Andriamanitra. Inona ny fanafody raha misy zavatra mampalahelo mitranga eo amin'ny firenena fitarainana amin'i Jehovah? Aoka mba isan'ny mpitondram-bavaka ny firenena ianao. Noho ny alaheliny dia nanontanin'ny Tompo izy hoe nahoana, satria mifanaiky amin'Andriamanitra izy. Tsy mampaninina rehefa tsy hitanao ny vahaolana Andriamanitra ho nahoana ny miaritra ela loatra. Inona no antony? Tsy mahadiso izany nefa hamaly anao ny Tompo. Fomba hoana anao malin'ny Tomponao? Ao amin'ny tenin'Andriamanitra teo aloha ihany, ao amin'ny tenin'Andriamanitra ihany. Ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra dia tondra vahaolana eo amin'ny fiainanao, na amin'ny fiainanao manokany zany, na ny fiainan'ny fianakavianao zany, eny, na ny fiainan'ny toeram-piasanao zany, na ny fiainan'ny firenena zany. Engane, engane, ka ny tenin'Andriamanitra no ibaiko antsika isan'andro dia ivahany olana e, satria Andriamanitra no hamahazany olana zany. Ho azy ny voninahitra ivavakasika. Fa loatra ny fonay raha eo, fa ny teninao tokoa ny fanilon'ny tongotra sy fanazavana ny lalanay miraparapana ty aizin'izay eto amin'ityizao tontolo izao ity. Nefa manana anao zahay raha io, manome anay ny teninao ary Jesosy Tomponay no mitaridalana anay le fahazavana izao tontolo izao. Misaotra Tompony amin'izany, mangataka aminao zahay. Andriamanitro, ho an'ny firenenay e, na ny mpitondrana ny vahoaka entina mba samy hiverina aminao mba hazahoanao manasitrana ny taninay. Ary ny tsirairaizana andre zao teninao zao, na de tsy anatona aza ny olona, izy anapa-kevitra hoe inty aho Andriamanitro, hiara-mandeha aminao hatra zao. Jesosy eo no iriko tokoa, raiso ny tanako atolotro anao, atolotro anao koa ny fo. Misaotra Tompo, voninahitra anio. Amen. Thank you.
Time.